Soka Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Afaka tsara ny tasy. Soka Vitre, Baolay, Vaolinina manolotra ho anao ny vaovao. Mangataka ny hanemorana ny fifidianana ny akamaroan'ny kandida irotsaka ho ben'ny tanàna tsy mbola voatendry ihany koa ny préfet isa-paritra moka ny lalàna mamaritra ny isan'ny mpanolotsaina iray lisitra ny ben'ny tanàna. Mitanaka fotsiny akamaroan'ireo kandida ben'ny tanàna ivelan'ny antoko raha toa ka mety ho ny vadin'ny tima no kandida ho ny filoto aloha maro karavalimanana. Fandroenana aratoekarena andrakandrana tsy mbola misokatra ny robinet avy any amin'ireo mpamatsy vola tsy mbola feno fipetratakin'izy ireo raha ny fahitan'ny mpandinika atoekarena izany ary mbola tokony averina ny fandrafetana ny PND. Alalahina 3 hatramin'ny 4 metatra ny lakan-drano misorohana ny fahatsetsehana etsy an-dotam-penaka trano mihoatra ny 200 amin'ny faritra iva no tsy maintsy arodana. Izy tany omena ireo olona ravatrano ary sy fandroenana tao ho azy ireo ho ny PDS Antananarivo renivohitra. Commune misa folo no nivondrona tamin'ny fikambanana vehivavy malagasy miaramainga tany Miarinarivo faritra Itasomaly tsy nasakan'ireo mponina maro ny alavirana sy ny faratsiana eo amin'ny lalana. Ny fifanakaloza-kevitra amin'ny tsirairay no isan'ny tetikasa mety amin'ny fampandrosoana ara-tsosialy io ny votoatin'ny fifanakaloza-kevitra tany an-toerana. Farany afatra manokana ho an'ny filoha frantsay Hollande sy fanomezana manokana ho an'ny Frantsa ny tranga Charlie Hebdo sy Hypercacher. Nandrahona ny tafika frantsay manoloana ny ady an'ny Daesh ihany koa ny fanjakana islamika tao anatin'ny ora telo tao amin'ny alalan'ny afatra tao amin'ny tambazotra sosialy ny TV5 Monde sy ny dirana ankeriny tao amin'ny TV5 Monde omaly ny andindin'izay rehetrany. Des nouvelles gammes de produits débarquent chez Baolay, où l'on en prend plein les yeux avec un très bon rapport qualité-prix. Smart TV Ultratech correspondront mieux à vos besoins et à votre budget. Des subwoofers top et de qualité dotés des meilleures fonctions à petit prix. Découvrez les meilleurs frigos du moment qui coïncident à vos attentes à prix hyper compétitif. Des superbes produits, rien que pour les femmes, se marient très bien avec tous les intérieurs. Baolay, toujours meilleur. Soka Vitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, Soka Vitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63, Soka Vitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Efa ela no nitadiavako shampoing azo antoka sy tsy manimba ny volo. Shampoing tena mety aminy ary manamanitra azy ela. Sady maty ampiasa matetika e. Zany no nahatonga anay nifidy ny shampoing VAO. Shampoing papay mampangirana sy manala ny volo misy aringotra. Shampoing menthe manadio sy manamevana ny volo misy angatrana. Shampoing citron manome tanjaka ny volo mora amin'ny tsiromenaka. VAO shampoing tia ny volo pery. VAOVAO vao shampoing citron, papay sy menthe amin'ny sachet sy tavoahangy.
L'EFMET, c'est toute une gamme de produits d'ameublement d'une standing super classe, bien pour tous. Pour ma nouvelle maison, ce canapé est vraiment idéal pour me relaxer le week-end. C'est tout à fait mon goût. Non seulement c'est décoratif, en plus, je vais pouvoir préparer mes petits déjeuners pour toute ma famille. Même les enfants rêvent d'être grands. L'EFMET, à nous ça. Ny azony vanikolaka, ny taninandrino ny tsara. Ny orinasa Madagascar Évolution Immobilier dia vonona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany. Fitsidihana maimaimpoana, mampandrisaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy azy ny ilahazana 033 21 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Dia mbola faly mitsidika ny tokantrano indray tomboky lasongo avy amin'izao takarivo izao miarabany manokana ireo mpanaraka ny fampahalam-baovao ny fahitalavitra Kolo TV amin'ny alalan'ny fahitalavitra DSTV any amin'ny faritany Antsiranana manasanao ary anaraka izany hatramin'ny farany. Ny mikasika ny fifidianana izay hobentanana avy hatrano isantarasika ny fiarahana amin'ity anio ity, Lalao Ravalomanana no mety ho kandidan'ny team eto Andrenivohitra raha nambaran'ny Ravalomanana marika androany tsy mbola nisy nanambara tamin'ny fomba ofisialy izay ho kandidan'ny antoko hafa teboka stratégique ho any antoko mivondrona anatin'ny aliansa ihany koa ny renivohim-paritany hafa hatramin'izay nametraka tantara teto amin'ny firenena ny komina Ambonivohitra Antananarivo eo amin'izay fifidianana ben'ny tanàna izay fanadetiny Zora Kotsindrina. Izava ny kandida ho ben'ny tanàna, io no fanontaniana manitikitika ny sainy be sy ny maro ankehitriny raha vao miresaka ny fifidianana kominaly sy ny tanàna Antananarivo isika. Efa samy miomana ny eo amin'izany avokoa ireo antoko lehibe ireo, saingy tsy mbola nisy namoaka tamin'ny fomba ofisialy ny mety ho kandidana tsirairay. Ny team no efa fantatra fa mety handrotsaka Andramatoa Lalao Ravalomanana ho amin'izany toerana izany. Garia, raha sitako ny topo, ka izy malala fa tokony izy no dia izy dia izy. Etsekilan'izay efa rety noeny ny mety androtsahany ity antoko ity any Tozy Ravalomanana. Ny ministra ny mpona Ontiana Rialy kosa no efa rehefa atolotry ny antoko-panjakana HVM. Efa ry ihany koa ny mety ho firotsahany Satroboro amin'ity toerana ity. Toy izany ihany koa ny anaran'ny mpanao gazety Lalatiana Rakotondrazafy. Efa ry ihany koa ny mety ho firotsahany Lalatiana Ravalomanana izay avy amin'ny mpanohitra rehefa filohan'ny delegasiona manokana Antananarivo. Izay fantatra tamin'ny anaram-bositra hoe Dame de Fer tamin'ny fotoanandron'ny Prime Ministre Razanamasy. Efa nanantitra ny maha-kandida azy kosa ny administrateur civil Raolinarivo ary navalina Paolo, ny vehivavy no maro amin'ireo mety hirotsaka ho ben'ny tanàna ireo. Etsekilan'izay stratégique ho an'ny antoko lehibe eto amin'ny firenena na eo amin'ny fitondranana tsy ny fandresena eto Antananarivo. Fantatra etsekilan'izay fa tsy mifanaraka momba ny kandida eto Andrenivohitra ny coalition HVM Team MTS. Tsy eken'ny HVM Lalao Ravalomanana mety hiaraka anoana kandida tokana kosa ny avy amin'ny alliance amin'ny renivohim-paritany tsy ala amin'izay ihany koa ny eto Antananarivo. Mbola mijanona ho mistera aloha ny anaran'izay ho kandidan'izy ireo hatreto. Fa mangataka ny fanemorana izay fifidianana izay kosa ny ankamaroan'ny kandida hirotsaka ho ben'ny tanàna ho koropahana ny fifidianana kominaly amin'ity indray mitoraka ity raha ny zava-misy ankehitriny ho jerena tsy mbola feno ny fepetra rehetra ahafahan'ny kandida mameno ny antoko-taratasy sy ny izany hoe tsy mbola mazava ny fitsipika vokany. Mbola vitsy ny kandida nanatitra ny antoko-taratasy firotsahako fidiana teny anivon'ny OVEC. Fanadidiny herin'ny rabary.
hatramin'izao tsy mbola voatendry ny prefet isaparitra amoaka ny lalàna mamaritra ny isan'ny mpanolotsaina iray lisitra amin'ny kandida ben'ny tanàna iray. Ireto mpanolotsaina ireto izay mbola ameny antoa taratasy mitovy amin'ny kandida ben'ny tanàna ihany koa. Mianana fotsiny araka izany ny kandida ben'ny tanàna maro ankehitriny. Tsy fantatra akory ny hoe firy ny isan'ny mpanolotsaina ilaina isaky ny kominina. Tsy mbola ho feno atao anatin'ny andro vitsivitsy ny antoa taratasy. Noho ny fahateren'ny fotoana, mangataka ny hanemorina ny fifidianana ny ankamaroan'ny kandida. Ireto farany izay mbola tsy nahafeny ampahany betsaka amin'ny antoa taratasy ilaina amin'ny firotsahako fidiana. Amiko manokana aloha zany zao dia hitako ilay izy fa tsy ampy izay feim-potoana menanay izay satria zao raha andeha nakany zao solitenanay tamin'ny maly na le kaneva leo zaraina amin'le kandidary mbola tsy misy akory izay. Fantatsika koa fa ny listan'ny conseiller eto mbola tsy fantatra koa ny isany. Raha tamin'ny taloha moa le hoe nisy iny dia hoe 10 nefa zao tsy fantatra satria mbola tsy avoaka ny décret an'izay. Dia ireo tsirairay ireo nefany tsy maintsy mbola hanao ny dossier ny tsirairay koa. Raha azo atao ihany mangataka ny hanemora anazy dia mangatahana amin'ny fanjakana ihany hahemory le daty hanaovana an'izay fifidianana an'izay. Vokatra tsy fahatombanana eo amin'ny resaka rahalan'izay, vitsy ny kandida efa nanatitra ny antoa taratasy ny anivon'ny OVEC. Ho an'ny amin'ny distrikana Avaratrano manokana ohatra, tsy mbola nisy nanatitra izany antoa taratasy izany. Toy izany ihany koa ny amin'ny distrikana Tsimondrano, raha ny fanazavan'ny solombavam-bahoaka teny an-toerana omaly. Fa manomboka manontany antoa taratasy ilainy ny ankamaroan'ny kandida, tonga manatona ny OVEC, tsy tokony hametraka olana ho an'ny kandida, ny fahateren'ny fotoana, hoy kosa ny tompon'andraikitra eo anivon'ny OVEC. Ho an'ny kandida angamba miomana foana izy fa ny dossier nefa azo nomanina miomana foana izy zany amin'izay olona irotsaka mpanolotsaina fa ny taratasy rehetra efa nomenay azy daholo. Efa fantany izany hoe reto daholo ny taratasy atao raha irotsaka ben'ny tanàna sy mpanolotsaina fa miandry an'izay notification izay zany izay zao sisa. Dia izay no mamaritra ny hoe raha izao ny isan'ny mponina any amin'ny toerana commune anankiray dia miankina amin'izay koa ny isan'ny mpanolotsaina izay mirotsaka zany ao anatiny. Mampametra-panontaniana ny fikarakarana ity fifidianana ity. Azo aterina ny dossier na tsy feno aza. Misy sampana manokana natao hiaro ny atao taratasy tsy feno ve ao amin'ny OVEC. Raha tapitra ity herinandro ity 20 andro izany sisa no hanana ny kandida tsirairay hanaterana ny atao taratasin'izy ireo eny anivon'ny OVEC. Mahazo tombon-dainy hatrany anefa ny kandida ny HVM raha ny tombatomba ny kandida no izy ireo akaiky ny fitondrana ary efa nizarana karazana quittance ahafahana mameno avy hatrany ny atao taratasy amin'ilay vola aloha. Tranga izay mampitombony ihany amin'ny tsisy ny fifidianana mangarahara. Fa tsy ekena ny famadihana ny 4F izay voizin'ny FFKM ankehitriny ho fanjakana famoretana ho ny filohan'ny antoko malagasy miaramiainga omaly. Vahiny radio fito ao amin'ny renivohitry ny faritry Itasy, Ihajo Andrenanarivelo omaly taorian'ny fionany tamin'ny kandida ben'ny tanàna, nipoitra tamin'ny fivoriana sy ny fifanaran'ny mpikamana tao amin'ny antoko tany fotony. Nisy ny fifankafatarina teo amin'ny filohan'ny antoko sy ny kandida ary ny solotenan'ny mpikamana malagasy miaramiainga avy amin'ny kominina samihafa any amin'ny faritra. Ny andinindiny fanamafisana ny fiomanana ara-potikevitra no tena zava-dehibe. Tsy tokony ho kisendrasendra na andrakandrana no atongavana amin'ny toerana politika iray araky ny fifampiresahana teto ary tokony ananavina sy fandaharana samazava hitondra fampandrosoana ny kandida. Nisy ihany koa ny fifanankalozan-kevitra sy ny fizarana traikefa teo amin'ireo kandida ben'ny tanàna sy Azo Andrenanarivelo izay efa ben'ny tanàna lanim-bahoaka ihany koa teo aloha. Tao aorian'izay, vahin'ny radio fito Itasy ihany koa ny filohan'ny malagasy miaramiainga. Tsy ekena ny toe-tsaina mitranga ankehitriny dia ny faneriterena ataon'ny solotena-mpanjakana samihafa raha ny fanazavany. Ny fahavononana misy dia misy amin'ny olon'ny pirenena rehetrarehetra fa be loatra ary tsy aty amin'ny faritra Tasy ihany fa be loatra ilay teritery avy amin'ny solotena-mpanjakana maro samihafa ka eto dia manao antsoavo amin'izy ireo fa tsy mety ary tsy ekena ary zay raha amin'ny antoko malagasy miaramiainga manokana dia tsy anaiky mihitsy ny toe-tsaina sy ny fomba fisainana hanerinerin'ny olona amin'ny atao hoe tsy maintsy anaraka ny hevitry ny tena na ho kandida ny antoko zatsy na izahoa amin'ny fifidianana manaraka izao satria tokony halalaka ny vahoaka hisafidy ary mpiasam-panjakana koa dia tokony halalaka ny safidy manana ny safidiny amin'izay tokony ho ataony maha olo-pirenena tsotra azy fa ny mpiasam-panjakana zany tsy mpiasa n'antoko akory
fa mpiasam-bahoaka zany a ary ny vahoaka no mahafanjakana ny fanjakana ka eto zay de efa manao antsoavo ary mampitandrina amin'izy ireo koa fa dia volako lava ny kilalao mbola hoena ary aza potehana ny firenena fatria tsy mahasoa antsika malagasy any toe-tsaina toy izany ary tsika menakavy a samy malagasy any a no antony fampandrosoana ny ty fireneny ty tsy ekena mihitsy a ny famadihana n'ilay 4F ho fanjakana famoretana ny fanaovana fifidianana dia ahafahan'ny olona maneho zay tena any am-pony marina ka izay ny iverenan'ny fitokisana eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra ka dia manantena zany a fa ho lalao madio a no miseho a eto amin'ny firenena. Isan'ny fantaninana nitikika ny mpanao gazety teo amin'ny onjam-peofy ny antony ampivondrona ny antoko politika dimy ao anatin'ny alliance sy ny fifandaminan'izy ireo amin'ny fiatrenan'ny fifidianana. Hitan'ny rehetrarehetra fa isan'ny sakana tsy nampandroso ny firenena dia izay ny hoe mety misy tsy fankazona teo amin'ny fiarahamonina. Zay a ny antony nisy ny atao hoe alliance ary misy a fanaranana politika mazava tao anatiny tao no hoe mifanampy amin'ny fifidianana fa tsy ny fifidianana ihany fa mametraka araky ny fahitanareo teny amin'ny antenimera-pireneny reny na io tolo-dalàna na io sosikevitra mba hoentina hanatsarana ny fitantanana fo anay manokana dia hoe ny ilaina ny vondrona ny hery eto amin'ny firenena aloha moana ny firenena ao anatin'ny fahasairanana satria izay a natonga ny voaka malagasy ny safidy hoe nisy ny fifidianana dia izay a ny foto-kevin-dehibe ny angan'ny ny alliance dia amin'ny fifidianana ty fotony a tsy ho vonoana akory ny antoko fa samy manana ny andraikiny a any amin'ny distrika sy ny commune maro samihafa rehefa hita hoe ny candidat amin'ny antoko zao no afaka mitondra an'izay fampandrosoana tiana ho heverina ho hita eo amin'ilay commune zay a dia mandefitra ny ambom-poniny hafa aloha fa dia manohana n'iny candidat iny a mba ahafahan'ilay commune na sy ny faritra tena mba miroso marina. Mety ho sarotra izany nefany a tsy maintsy mandalo amin'izay zavatra sarotra zay tsika ary zay ny fahatsapany azy ahafahana manavitra sy mampandroso ny firenena. Zany hoe misy fifandrindrana asa ve zany ataonareo re mpitantana mihitsy sa le any amin'ny fotony ihany no mijery ridia ny olona afaka tolotra ao anatin'le fifidianana indrindra amin'ny tibeny tanàna ty. Mifameno izy ireo satria misy any amin'ny distrika hafa dia efa ny fotony a dia efa afaka ny fandamina tamin'ny fanamboarana ny hofidiana. Misy indray a ny tompon'andraikitra any amin'ny foibe no ny fandamina ary ny nanao an'izay fandrindrana zay fa isaorana an'Andriamanitra aloha fa hatreto a dia amin'ny akamaroan'ny zavatra nisy a dia voalaminy ny tompon'andraikitra teny fotony daholo zay manaporofo zany a fa tena etaeta ny vahoaka marina izay hoe fampihavanana sy fandraisan-tanana zay a mifampandrosoana ny firenena. Arak'izany manaraka akaiky ny raharam-pirenena ny antoko malagasy miara-miainga. Isan'ireo antoko politika manana olom-boafidy miandry lalao madio sy fanarahan-dalàna avy amin'ny mpitondra sy ny mpiantsehatra politika rehetra ao anatin'ny fanatanterahana izany fifidianana izany mba hisorohana ny mety olana ateraka izany. Mbola amin'izay vaovaon'ny politika izay hatrany kely finoany amin'ny aneken'ny HCC ny fangatahany mampara ny fanonganana sy mba-bahoaka naniny pahalalana sendranay androany raha tsy ahivina efa tany amin'ny fomba nanendrenan'ny Prime Ministre no namoaka ny fanapahany HCC fa malalaka ihany ny feon'ny fieritreretany ny mba-bahoaka amin'izay firehana tiany aleto sy mbola nisy nandray ihany koa anefa ny mpanao gazety raha niezaka naka fanazavana momba izany teny anivo ny tiandrom-panjakany ty androany fanatezina. Ny andininy faharoa amin'ny fitopolo ao amin'ny lalam-pandrenana milaza ny amin'ny tsy fahafahan'ny solombam-bahoaka mamadika palitao. Io no mbola ady hevitra hatramin'izao indrindra eo anivon'ny vondrana mampara izay nivaky telo ankehitriny. Andaniny mbola manaradiha ny Andry Rajoelina sy ny firehana ara-politika misy azy. Angilany kosa ny miaraka amin'ny Maharanty Jean de Dieu efa nahazo seza ka lasa manohana ny fitondrana mijoro ankehitriny. Efa tamin'ny amin'ny fandikana ilay andininy 520 na ny andrenan'ny Prime Ministre no namoaka ny heviny momba izany ny HCC ka tsy magaga raha andany fangatahana fanonganana nataon'ny mampara tarehan'ny solombam-bahoaka Christine Razanamahasoa ny herinandro lasa teo izy ireo. Tamin'ilay nomination na Premier Ministre iny so dia nanazava tsara mihitsy ny HCC hoe ny solombam-bahoaka dia misolo tena ny vahoaka fa tsy misolo tena ny antoko ary izy dia manao ny asany hoe selon ses convictions personnelles ka raha ohatra zany ka mijery an'io décision io itsika
dia lasa ohatra dia ifandraisana le décision zay ivoaka mikasika le nani le député nani sy les nominations premier ministre dia raha zay aloha toerana dia tsy déclaré mihitsy ny ACC hoe déchu le député nani reo. Amerina indray ny ady hevitra momba ny 1570 amin'ny lampandrenana ve izany. Tsy nisy tompona andraikitra afaka nandray anay teny amin'ny HCC androany raha niezaka naka fanazavana momba izany izahay. Raha nandalo tetỳ amin'ny HCC ny tenanay androany dia nilaza fa tsy efa-tsy ohatsony ireo tompona andraikitra atao amin'ity androm-panjakana ity. Saika anontaniana mikasika ny momba ilay déchéance ho an'ireo solombavambahoaka mapara izay nanaterina tamin'ny herinandro lasa teo. Raha ny vaovao fantatra kosa nefa dia mbola manana 30 andro ny vety anivon'ny HCC hatramin'ny fotoana nanaterana izany atao taratasy izany afahana mandinika izay atao taratasy momba ny déchéance ho an'ny solombavambahoaka izay. Anovan'ny fifandanjakery eny anivon'ny antenimieram-pirenena ny valitenin'ny HCC momba ity fangatahana fanonganana nataon'ny mapara ity. Raha manaiky izany ny HCC, isy solombavambahoaka hafa anaraka ankoatra an'ireo 7 ireo ve na ihany koa iverinao ambala avokoa ireo nani rehetra. Io vatra amin'ny toeran'ny ministra Marantsy sy Joanita eo anivon'ny gouvernemanta ihany koa. Raha manday izany indray ny HCC, ahina iparitaka tanteraka ary tsy ho voafehiny atoko araka ny antopisin'ny artikla 72 itsony ny akamaroan'ireo solombavambahoaka fa hivadika palitao araka izay tiany. Tsy hisy itsony ny lanjan'ny foto-kevitra sy ny safidy-bahoaka ny fidy azy ireo tamin'ny atoko izay nirotsahany. Fa azo vahana ny resabola izay efa nampalaza ratsy ny antenimieram-pirenena sy ny gouvernemanta. Eo ampelantanan'ny HCC araka izany ny baolina. Mikasika ny raharaha ny orinasa-mpanjakana jirama kosa indray tsy mankasitraka ary mangataka ny fanafoanana ny appel à manifestation d'intérêt sy ny appel d'offre ataon'ny ministera mikasika ny mandro seza sy vohibola ny syndicat nyity orinasa ity nambarany famidin'ny fanjakana ankolaka ny jirama. Tsy vao izao nisy ny olan'ny jirama ho idy hatrany ny syndicat tsy fahaizan'ny mpitondra fanjakana ny fandimby tamin'ny fitondrana no anton'izao tsy mankasitraka ary manameloka ny fanjakana mahalony io zavatra ataony io ny syndicat io ny orinasa-mpanjakana ity tomba avroeny ny fahoriana mianjady amin'izao fotoana izao ny fahoriany ny malagasy rehetra mpanjifa raha tanteraka ioviana ny fitondram-panjakana io raha nambaran'izy ireo hatrany fanampanazavana. Ny fanjakana ny fandimby teto dia tsy nanana foto-drafitrasa mazava ary maharitra mikasika ny jirama ny tena olona mikasa aloha le réhabilitation technique ihany fa le fanomezana le izy amin'ny mpanaraha ivelany mihitsy tsy mety aminay. Ny antony dia privatisation ito satria ny mpiasa hiditra dia misafidy araka ny teny namana atao amin'ny CA araka ny teny namana atao amin'ny CA dia misafidy na izy hijanona mpiasa ny jirama na izy hijanona mpiasa ny le vahiny. Aiza mividy ny jiro aiza mividy ny jiro samy lazainareo lafo be ankehitriny izao fa miteny aminareo aho fa raha miala tao ny jirama dia ireo olona tsy maintsy niaka tombony dia zay tombony alainao dia alaina. Fa le appel à manifestation d'intérêt io ndao tady vahaolana hafitsika maharitra anarenana ny jirama dia tsy manohatra amin'ny fanarenana ny jirama fa tsy ny fivarotana ny jirama ankolaka toy izao. Eo amin'ny vaovany toe-karena kosa tsy mbola misy tokotany ny fantanterahana sy ny fampiarana ny drafitra sapapandrosoana ny Madagasikara ny PND izay narafitry ny fitondrana rajonary mampianina anainganana ny toe-kareny Madagasikara tsy mbola misy ve ny vola hatreto aloha tsy mbola nisokatra ny robine avy any amin'ny mpamatsy vola ao amin'izany tsy mbola mahatoky ny fitondrana rajonary mampianina ihany ve ny mpamatsy vola vahiny ary ao ny fanadetiny Zorakotondrina. Tsy mbola manambola hoentina manantanteraka ny drafim-pampandrosoana ny firenena na ny PND ny fitondram-panjakana hatreto. Volana vitsy aty aoriany nahavitan'ny fandrafetana azy, tsy mbola misy ny vola hoenty manantanteraka izany. Mbola eo andalam-pitadiavana ny famatsim-bola ao amin'izany ny gouvernemanta. Nantsoina koa ireo mpamatsy vola tsy natao ankilabao satria isika dia miara-miasa amin'ireo mpamatsy vola avy any ivelany sy firenena namana ahafahana manao an'izany drafitrasa zany. Amin'izay dia boky anankiray no iarahany rehetrarehetra miara-miasa ary amaritana ny fampandrosoana tiana atao eto Madagasikara. Raha tsy hivana vola 470 faingo raika amin'ny 700 tapitrisa dolara ny vola ilaina antanterahana izay PND izay. Tsy mbola mazava kosa nefa no amin'ny ilay drafim-pampandrosoana ao amin'ny 5 taona manaraka na ho an'ny drafim-pampandrosoana vonjy maika amin'ny taona 2024.
Ny resaka famatsim-bola izay mbola manjavazavatra eto ary miteraka korotana eo amin'ny fiangan'ny toe-karena malagasy raha nambarany ny sehatra fanaraha-mason'ny fiainam-pirenena na nisy efa fita amin'ny faran'ny volana martsa farany teo. Tsaroantsika angamba ny manodidina ary hatramin'izao ilay izy mbola mampisalasala ihany ny hoe ahoana ny itondrana ny fampandrosoana ny firenena. Plan national de développement fa matipatotra amin'ilay hoe politique générale de l'État, les PGE, PND, PNDI. Nisy hoe programme national de développement intérimaire, dia avy eo nisy programme national de développement, dia ilay izy moa hatramin'izao dia mbola naka inona moa zany nangata-vola sa nomena vola hoentina manao ny hoe ahoana ny anatanterahana ny programme national de développement ity. Nandritra n'izay taona 2014 zay tsy tafavoakantsika kory teto amin'ny firenentsika ny andrindrana ny fizorantsika maka amin'ny fampandrosoana firenena. Tsy mbola feno ny fepetra takin'ny mpamatsy vola hatreto raha ny fahitan'ny mpandinika ny toe-karena izany. Raha tsy ahivana tsy mbola nisy nivoaka ny sora-bola fanampiana na nindramina tamin'ny mpamatsy vola avy any ivelany. Raha tsy ahivana nanome hatramin'ny volana Jona 2024 ny mpamatsy vola mba hanasora ny fanjakana ny subvention amin'ny orinasa mpanjakana sy amin'ny famatsiana solika eto amintsika. Fifandrifian-javatra ve amin'ny volana Jona ihany koa ny vondrona Eoropeana vao hanao sininy ampahambola voalohany ho an'i Madagasikara amin'ny resaka fambolena. Alohan'ny faran'ny taona kosa vao hivoaka ny ampahany voalohany amin'ny Fed andian'ny faraky ambin'ny folo. Kabary ambony vavahady ihany hatreto ny fahitan'ny mpahay toe-karena ity trafi-pampandrosoana rafitry ny governemanta amin'izao repoblika fa efatra izao ity ka mahatonga ny mpamatsy vola tsy mbola marisika amin'ny famoaham-bola. Tokony mbola averina ny fandrafetan'izany raha nambariny ity mpahay toe-karena iray ity. Le PND wa philosophie ny ao anatiny, c'est la philosophie. Ny olona tsy financer philosophie izany fa tsy maintsy mesure de politique hoe tia ny zavatra misy ny environnement politique ny zavatra atao io reto avy ny risque encouru raha manao an'izao dia tsy maintsy évaluer les izay rehetra. Sain'ny olona vao mifinancer an'io fa tsisy hanome volanao fotsiny amin'izao hoe zavatra filozofika no entinao angatanana vola. Tsy possible zany. Toy ny PND hatreto tsy mbola misy mivaingana avokoa ny drafitr'asa rehetra napetraky ny fitondram-panjakana ampandrosoana ny Madagasikara. Tsy nisy hita intsony ny PGE izay nodradradrain'ny Prime Ministre Jean Ravelonarivo. Isan'izany ny fantanterana ny fifidianana rehetra amin'ity taona ity. Hatreto anefa na ny kominaly azy hatao ankame anaraka ny fitarenan'ny kandida ben'ny tanàna maro ivelan'ny antoko mpitondra. Ankilan'izay tsy mbola nisy niainga ny fanarena ny orinasa mpanjakana toy ny Hermad ny Jirama, ireo ferme d'État sy ny orinasa mpanodina siramamy manerana ny nosy. Fantatra ihany koa fa tsy mbola manomboka akory ny audit atao amin'ny orinasa mpanjakana Jirama. Lafim-baovao kosa indray afaka amin'ny mahazatra ny film na ny foire internationale de Madagascar amin'ny ity andiany fahavolo ity. Ny film izay hotanterahana etsy amin'ny parc des expositions Forêt Lolo ny 7 hatramin'ny 10 ny volana May ho avy izao ary ahitana orinasa mpandray anjara hatramin'ny 200 raha toa ka ireo orinasa vahiny no mameno ny efitrano isan-taona amin'ity andiany manaraka ity. 520 isan-jato ny orinasa handray anjara ny orinasa malagasy ary ny 530 isan-jato natokana ho an'ny orinasa vahiny. Fampiroboroboana ny orinasa malagasy no tanjona raha nambarany mpikarakara androany. Fanampanazavana. Mampiavaka ty 10e édition de la FIMT par rapport à les dernières taona zany les statistiques de participation. Tamin'ny taona ampitsavika aminareo 65% des participants zany ny olona nandray anjara dia orinasa avy any ivelany, 35% orinasa eto toerana. Amin'ity taona ity dia mivadika ilay izy lasa 65% zany orinasa efa miasa aty amin'ny Madagasikara ary 35% orinasa avy any ivelany. Misy dikan'izany. Dikan'izany tsotsakely tena vonona tanteraka ny mpandraharaha malagasy na industriel na service na inona hoe ho andray anjara ahafahany hoe mivoatra mihitsy misy fampandrosoana eto Madagasikara. Dia aingane fa ho tsapany ny rehetrarehetra izay ezaka nataony mpandraharaha malagasy amin'ity taona ity, amin'ity 10e édition film ity.
fa eo amin'ny tontolon'ny serasera kosa indray vita omaly ny atrikasa fahatelo natao tamin'ity taona ity ho fankatoavana ny volavolan-dalàna lasitra momba ny code de la communication amin'ny 7 aprily izao no andalina anivy ny filan-kevitry ny gouvernement izany raha ny tapaka omaly. Maro amin'ireo mpiantsehatra eo amin'ny lafiny serasera nefa no tsy resy lahatra amin'izany ka isan'izany ny vondrona GPIM namoaka fanambarana izy ireo omaly ariva taorian'ny fivoriana tetsy amin'ny trano fandraisam-bahiny panorama Andrainarivo tahaka izao ny votoatin'izany izay misy tsipika telo lehibe nisongadina mametraka fanamarihana mazava ny GPIM mikasiky ny lalàna iny. Voalohany tsy ahitana taratra ny fandraisana anjaran'ny hery rehetra voakasiky ny serasera ny fivoriana natao tetsy amin'ny hôtel panorama. Faharoa ny fomba nampiarina nandritra izany atrikasa izany dia natao mba ahafahan'ny gouvernemanta miala ny andraikiny tsy nampitaina raha teo ny rakitsoratra ankatoavana raha tsy ora vitsy mialohan'ny anaovana izany. Fahatelo manantitra ny fahamatorany amin'ny fandrafetana ny code de la communication ny GPIM tamin'ny alalan'ny fandraisana anjara nandritra ny fivoriana rehetra izay niantsona azy ireo. Noho izany mananjony mbola aneo hevitra amin'ny fomba rehetra ny GPIM ampitana ny fomba fijeriny amin'ireo teboka izay iveriny fa tokony mbola hitondrana ady hevitra amin'izany code de la communication izany. Anjaran'ny gouvernemanta kosa ny maneho ny finiavana politika ananany anavaozana marina ny code de la communication amin'ny fandraisana sy fiainona ny hevitry ny rehetra izay voakasiky izany. Manosiny izany moa ny vondron'ny gazety maro ao anatin'ny GPIM ahitana ny La Gazette de la Grande Île, ny L'Express de Madagascar sy ny radio ary ny fahitalavitra RTA, ny vondrona MATV sy Midi Madagascar, ny vondrona SMPC, ny Ultima Media ary ny vondrona Zodiat. Fa mitohan-trano kosa ny fanehoan'ny vahoaka ny tsy fahafaham-pony amin'ny mpitondra fanjakana eto amintsika antony herintaona sy efa-bolana aorian'ny fitondran'ny filoha Erajonarymampianina mitombo hatrany ny fahorian'ny vahoaka mitombo ny tsy fandriam-pahalemana ny vidim-piainana izay tsy mitsahatra ny miakatra fanomezana lanjan'ny fokon'olona ary fanarenana avy an'ny fotony no ilaina ho ny mpandinika fiarahamonina iray izay nantaninay androany mila miato mijery ny laharam-pahamehana ny mpitondra. Fanatetiny Kahitao Andretsilavo. Herintaona sy efa-bolana nitondrana ny Repoblika fahaefatra ny filoha Erajonarymampianina tsy mbola hita soritra ireo fampanantenana nataony tamin'ny vahoaka momba ny fampandrosoana ny ady amin'ny fahantrana sy ny tsy fandriam-pahalemana. Vokatr'izay amin'ny faritra maro mila tsy ho tana intsony ny vahoaka maneho ny etaetany sy ny fitakian'izy ireo. Vao omaly nidina an-dalambe ary nanakana lalam-pirenena faha 570 ny vahoaka tao Morondava. Antony no tapahana ny ranon'ny Dabara manondraka ny tanimbarin'ireo tantsaha. Vao tsela akory ny korotana ny vahoaka ny mananjary vokatry ny von'olona nataon'ny mpitany filaminana tany an-toerana. Herinandro melo izany ny tokony ary nanapaka lalam-pirenena faharoa ny vahoaka ny Brigaville vokatry ny délestage tsy nisy fijanonana tany an-toerana. Toy izany ihany koa ny tany Mananaravaratra, Ilakaka sy ny maro hafa. Miafara amin'ny fitsaram-bahoaka ny raharaha hafa raha toka ahafaty olona no hita amin'ny fihetsiketsehana sasany tahaka izay niseho tany Mananjary. Ankoatr'izay manerana ny nosy ankehitriny ny akika ataon'ny mponina momba ny hoe fanampara-pahefana voakasiky ny fitarainan'ny mponina avokoa ny fitsarana ny mpitandro filaminana ireo olona mitonona ho akaiky ny mpitondra fanjakana. Maro ireo mahatsiaro tsy misy afaharana intsony tany Lakaka alina olona iray no maty ny mpitandro filaminana araka ny fanamarinam-baovao nataonay. Fikasana hiditra ny keriny hitrandraka ny tsokosoko no antony izany hoy ny loharan'ny-baovao sasany. Règlement de compte indray izany hoy ny hafa. Ankoatra izany ny fitomboan'ny raharaha ifanolanan'ny mpandraharaha malagasy sy ny vahiny. Isan'izany ity vehivavy iray ity izay tany efa nahazahoana lalana ho trandrahany no lasa ny Sri Lankais. Dia jerena anaty taratasy any amin'ny carreau numéro 10 izay mifanalavitra amin'ny toerana io ny taratasy mpanjakana izay misy olona mariako miara-miasa amin'ny zareo ao amin'ny chef numéro carreau numéro 10 io name fahazahoana fanomezana fanavozana tany fa hoe hanazy le trano. Misy antsana be eo amin'ny vahoaka sy ny mpitondra raha ny fanazavana no meny dama amin'ny mampandinika fiarahamonina azy. Ohatra amin'izany ny lafin'ny fandriam-pahalemana sy fitsarana. Hatreto tsy nisy zavatra niova tandindony ny fanjakana fanjanahantany no misy ankehitriny raha ny fanazavany. Lasa nitopoina ny mpitondra tsy misy mpiahy intsony ny vahoaka hany ka metehatra amin'ny herin'ny tenany. Vahaolana azo raisina manoloana izany ny hoe mila miato kely mandinika tsara ny tokony atao laharam-pahamehana ny mpitondra fanjakana. Mila tsangana ny mpitantana firenena fa tsy mpitondra fanjakana. Atao raraika ambanana zany atao tsapany olona hoe tsy vita i raha ifarimbonana ny fampivoarana Madagasikara atao raraika ambanana dia atao etanjaray morazaka zany hoe hatrany amin'ny fokon'olona avy any amin'ny fototra mihitsy no manorenana n'le firenena satria eto Madagasikara aloha mialatsiny raha miteny an'ity ny fokon'olona ihany zao
no hoan'ny sisa olo-pirenena mbola mitsimbona zany atao hoe soimbonana zany fa isiniaka amin'ny marontsika malagasy rehetra efa samy mandeha samy mitady daholo. Araka izany omena ndraikitra bebe kokoa ny fokotany sy ny fokon'olona, vorina ny fokon'olona isa-paritra, atao tenerana ny fitsipika ifampifehezana, ohatra amin'izany ny fananganana dina ho enti miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Raha tsy misy fandraisana ndraikitra ataon'ny mpitondra, hiafara amin'ny fipoahana sosialy ny zava-misy amin'izao fotoana izao, ho hiatrany ity mpandinika fiarahamonina ity. Ahina hiverina amin'ny krizy vaovao indray eto Madagasikara. Fantatra kosa amin'izao fotoan'izao fa misy 520 ny isan'ny mpanolontsaina ho an'ny komina Antananarivo renivohitra. Raha ny fanambaranja nataon'ny préfet de police ny hariva teo mpanolontsaina iray no misahana mponina 3 alina raha tsy hivina misy araky 2705 alina sy nety sy iray tapitrisa ny mponina eto Antananarivo arao ny fanampanazavana. Ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny fanjakana dia tsy maintsy mamoaka arrêté zany ny préfecture izay mamaritra isan'ireo conseil communaux sy ny conseil municipaux nareo mpanolontsaina ny tanàna dia misy 555 zany ho an'ny fitambaramben'ny commune urbaine Antananarivo satria moa commune urbaine Antananarivo zany dia anatin'ilay hoe hors catégorie. Dia nisy fomba namaritana an'izy io zany, ny famaritana an'izy zany dia hoe arakaraky ny isan'ny mponina zany. Mpanolontsaina iray ho an'ny mponina 3 alina. Rehefa natao zany ny kajikajy dia manome zany ny antotanisa raha ny mponina eto Antananarivo 1 650 000 habitants. Dia rehefa atao zany ny kajikajy tsotsotra zany, na ny kajy moa zany, dia nanome hoe 550 zany ny isan'ny mpanolontsaina eto Antananarivo. Ho an'ny komina ambanivohitra kosa mbola miandry ny kandida ben'ny tanàna maro hatreto. Tsy mitovy ny firafitry ny mpanolontsaina ho an'ny commune urbaine sy ny suburbaine raha ny fanazavana azo. Fa eo amin'ny pejiny sosialy kosa indray komina miisa 10 no nivondrona tamin'ny fikambanana vehivavy malagasy miara-miainga tany Miarinarivo faritra hita Somaly isan'ny tanjon'ny fikambanana ny fanampiana ny mpiarabelona tsy nahasakana ny mponina maro ny alavirana sy ny faharatsiana eo amin'ny lalana ny fifanankalozan-kevitra amin'ny tsirairay no isan'ny paikady mety amin'ny fampandrosoana ara-sosialy io ny votoatin'ny fifanankalozan-kevitra tany amin'ny toeran'ny fanadidiny Mikael Ramarla. Commune Somamanina, Toup Est, Miarinarivo 2, Miarinarivo 1, Zoma Bealoka, Analavory, Ankaranana, Soavinandriana Masindray, Amparany, Dondona, Soavinandriana. Solotena mpikambanana maro avy amin'ireo commune miisa 10 ireo no mifanakalo-hevitra tamin'ny filompitantana ny vehivavy malagasy miara-miainga. Isan'ny songadina tamin'izany ny fanirian'ireo mponina ny androso hatrany. Misy amin'izy ireo no avy lavitra izay tonga ampitiavana ka tsy noterena amin'izany. Nasarika natonga nanakaty eo amin'ny lafin'le fampandrosoana aloha voalohany vonina ny androso izay avy any amin'ny commune Atobesta satria lavitra tena lavitra ny toerana misy anay 2.3 kilometatra sasany eo ny alanay avany na secondaire aza ny lalana dia tonga vonina mpandroso ny commune misy anay nandeha tongotra tonga dia nandeha tongotra mihitsy satria aminay secondaire be lana dia tsy mbola misy taxi borosy mandeha makany aminay dia nandeha tongotra mihitsy amin'le fahavononana. Etsakilany kosa ny fametrahana trikasa mazava avy amin'ireo hevitr'ireo mponina sy ny fanomezana lanja ny etahitan'izy ireo no antony iray mampandroso ny firenena raha nambara ny tompona andraikitra. Nampifatarina ny vahoaka zany ny teto amin'ny distrika Miarinarivo le VMM zany hoe ny ainga tany fotony tany amin'ny faritra tany amin'ny fokotany dia nisy dinkasa natao nentina teto amin'ny distrika. Dia teto amin'ny distrika indray zany no mandinika hoe inona avy ny vina sy ny zavatra rehetra izay kasaina ho ataon'le VMM. Nandritra izany fionan'izany, nisy ny fiaraha-misakafo niarahana tamin'ny vehivavy malagasy miara-miainga sy ny filompanorina fikambanana. Amam-panao asa sosialy antsy fikambanana ity, nahafahana nandreny filana mivantany vehivavy, ny tanora, ny tantsaha sy ireo fikambanana samihafa miantsehatra eo amin'ny lafiny sosialy miara-miasa amin'ny vehivavy malagasy miara-miainga. Fa tahaka ny mahazatra antsika eto anatin'ny fampanam-baovaon'ny KOLO TV asa madinika no entina aminao androany fivarotana gazety asa iray mampiditra 2 alina sy 1 ariary hatramin'ny 3 alina ariary isan'andro ary mamelona olona mahery ny arivo eto Antananarivo asa mahavelona raha ny hevitrireo nanontanianay. Fanadidiny Michel Aranaty.
gazety eninjato isan'andro isaky ny mpivarotra gazety iray no miparitaka eto Antananarivo. Manodidina ny arivo kosa ireo olona mivelona amin'izany raha ny fanadidinana nataonay. Avy eto Andrenivohitra ny ankamaroany, hatrany amin'ny 700 kosa ny avy any amin'ny faritra Tsimonosy sy ny faritra hafa rehetra. Manomboka amin'ny 5 ora maraina ny asa fivarotana gazety. Miasa zany miasa mandeha foana, miasa vatana. Sport zany izy aloha zany tena marina satria manomboka amin'ny 5 maraina ianao jusqu'à amin'ny 9 dia izay foana ny asa mandeha foana. Maka gazety dia manatitra versement koa rehefa arivo hatramin'izay miasa isan'andro. Rehefa tonga ny sabotsy latsinainy ka hatramin'ny sabotsy dia izay ny asa. Miasa tena tsisy contrat io fa misoratra ianao dia ohatra ny asa rehetra hoe mianaranao, mombamombanao dia izay. Miankina amin'ny gazety lafinao ny azahoanao. Ho an'i Joël, mpivarotra gazety nandritra ny 12 taona, mandinina ny 2,2 ariary isan'andro ny vola miditra aminy. Miasa tamina grande surface eto aloha. Fa tsy izao ny eritreritra fa miankina amin'izay ny lalan'ny tontolo politika na tonga ny niova tamin'izao. Fa tsy resaka izao faniriny. Nefa fanajana ny asa no zava-dehibe dia izao. Izay no tonga ka izao dia travailler fa anatin'ny asa izay 12 taona manambady amanjanaka manjanaka roa mahavelona satria fiterana satria tia ny asa. Tsisy vadina asa fa mivarotra gazety dia izay. 50 ariary isaky ny gazety araka izany no tombony raha ataony katsika tsotsotra, raha toka gazety eninjato isan'andro amin'ny 300 ariary, raha lafo avokoa izy rehetra 3 alina ariary no entin'ny mpivarotra gazety iray mody ao anatin'ny iray andro. Ankoatr'izay ny resaka abonnement, ireo mpiasa birao sy ireo mpitondra taxi be amin'ny ankapobeny no tena manao izay abonnement izay. Vidy gazety 500 isan'andro fotsiny aho anankiray eo. Mivarotra gazety anankiray etsy amin'ny garage etsy. Isan'andro tsy maintsy maka foana ka. Raha mbola andro ny andro zany dia maka gazety foana. Amin'ny ankapobeny raha izay fanadihadiana izay, asa iray isan'ny mahavelona ny asa fivarotana gazety. Ao anatin'ny 2 volana, ambony dia ambony ny taremarika, raha toka lafo avokoa ny gazety eninjato isan'andro, mampiditra 7 ariary isam-bolana ny mpivarotra gazety iray. Itoetrany kosa ny fandrodanana trantsona azon-dalana sy miorina ambony lakan-drano eto Andrenivohitra. Alalahina 3 hatramin'ny 4 metatra ny lakan-drano, isoroana ny fahatisianana trano mihoatry ny 200 any amin'ny faritra iva no voakasika izany. Izy tany omenina ny olona rava-trano ary isy fanorenana atao azy ireo, hoy ny PDS ny tanàna Antananarivo Renivohitra androany fanadihadiana ka eto Andretsilavo. Mizara roa ankehitriny ny hevitry ny mponina. Andaniny, ao ireo manaiky ny fandrodanana ireo trano tsy nazon-dalana, miorina ambony lakan-drano no ny voina nahazo azy ireo vokatry ny fiakaran'ny rano farany teo. Ankilany, ao ireo tsy manaiky izany no izy ireo tsy manan-kale. Tanana misy anay pitehana zavatra nefa zao eny zao olo eny. Io kabiny tano kabiny. Fa manina fotoana fanjakana mba manao an'izay le hoe alio identifiena mihitsy izely ny fanjakana hoe inona marina le aty misy en'ileo zao ny fanjakana. Alefa le tsindodo vola be tazao dia tsy fantatry. Tsy afaka mandeha ny rano dia manjary tondraka be miakatra aty amin'ny faritra tsy tokony hiekarany dia manaiky satria zareo tsy manaraka ny norma tokony hoarahana. Amin'ny lafiny iray ilay izy zany mety nefa ny amin'ny lafiny iray mampalahelo izany ilay olona satria efa lany vola be izy tamin'ilay fanaovana an'ilay trano fa tokony hoe mbola mba hitady solution zany ilay fanjakana fa tsy tonga dia mandravarava fotsiny. Ireo manana trano harodana no tsy manaiky ity fandrodanana ity. Very vola, very toeram-ponenana izy ireo. Itoy ny fandrondanana ary atao lara-pahamehana amin'izany ireo miorina ambony lakan-drano ka miteraka hatsetsemana sy fiakaran'ny rano. Misy tany omena ireo rava-trano, isy ihany koa fanorenana ho azy ireo. Tsy ny kominina Antananarivo Renivohitra ihany anefa no handray an-tanana azy ireo, hoy ny PDS androany. Ny olona rava-trano dia misy fifanarahana irahana miaraka amin'ny tompon'andraikitry ny gouvernement zany hoe ministère fa tsy an'ny commune urbaine Antananarivo irery satria misy tany omenan'ireo dia misy fanorenana mbola atao amin'ireo olona rava-trano ireo arakaraky ny kahany tsirairay avy. Fantrano aloha izay heverina fa tokony ravana fanapahan-kevitra ny raisy fitondram-panjakana dia ireo le trano manelingelina ny amin'ny tondra-drano izay mahatonga ny rano tsy ho tafavoaka dia ireny aloha zany natao lara-pahamehana ny amin'ny fandravana azy.
Ambodratrimo hatreto no re fa amindrana ireo mponina ireo. Tsy mbola fantatra kosa ny tena isan'ireo trano tsy maintsy horavana manerana ny renivohitra. Ho an'ny etỳ Akasina, mahatsiaro nisy rambam-be-bahoaka fa izy ireo ihany no hiaran'ny lalàna. Ity trano lehibe miorina ambony tatatra sy lakan-drano ity ary efa lasa hôtely lehibe. Androany niezaka nanatona ny tompontrano izahay fa tsy nisy nandray. Efa ambolana maro no niresahanay teto amin'ny KOLO an'ity tranga ity, tahaka ilay trano misy rihana amin'ny tongilany eto akaiky eto izay mampatahotra ny mponina sao mianjera saingy tsy misy miaina. Zao koa sika dia tonga amin'ny fotoana izay andraisana ny vahiny ato anatin'ny fampalam-baovao vahintsika amin'ity anio ity. Ramatoa Andriamaronosy Herzos dia tompona andraikitry ny serasera eo anivony toeram-pampianarana ambony SKAM. Miarabanao tonga sao eto amin'ny fampalam-baovao. Miaraba ny andro dia miarabantsika rehetra ihany koa ny tokantrano ihany. Ny SKAM mona ny Institut supérieur de la communication des affaires et du management izay nisy hatramin'ny taona 2019 dia mankalaza ihany koa ny fady 20 taona amin'ity taona ity. Efa mikarakara ihany koa nareo ny fananana idirana ao amin'ny taom-pianarana 2024 iza hoe zany mikasika an'izay. Arak'izay voalazanay izay moa zany dia mikarakara concours izay idirana première année, deuxième année dia quatrième année, cinquième année. Marihana moa fa ny SKAM manao concours indroa isan-taona anatin'ny atao hoe session d'hiver dia session d'été. Anatin'ilay session d'hiver tsika izao dia io fanadinana io amin'ny 20 et 21 avril izao. Izany hoe ao anatin'izay daholo ny filière rehetrarehetra sy nisy quasi-pianarana rehetra première année, deuxième année, quatrième année dia cinquième année. Troisième année ihany izay no tsy mandray. Inona avokoa sa no adina ao anatin'izay dia misy ve ny fanomanana na ny cours préparatoire izay atolotrareo? Misy tokoa ny cours préparatoire, izy io indray natokana ho an'izay hiditra première année. Dia anatin'izay cours préparatoire izay anomboka amin'ny latsinainy moa zany izy io. Dia ho an'izay ankizy te hanao an'ilay concours amin'ny 20-21 avril dia mila misoratra anarana faran'izay haingana satria amin'ny zoma izao raha afaka hampitso ny faran'ny fandraisana dossier raha ohatra ka te hanao cours préparatoire satria ny cours préparatoire amin'ny latsinainy manomboka. Dia anatin'izay cours préparatoire izay zany ianao manao sujet type anomanana anao anatin'ilay concours mihitsy zany. Ao no tena mahita an'ilay izy mandritra ny herinandro iray manontolo ianao mianatra an'izay foana. Dia manomana ny concours. Ny ankizy rehetra ve dia afaka misoratra anarana avokoa amin'ny SKAM satria mbola tsy vita izao ny fanadinam-panjakana baccalauréat iza ho azy ireo ankizy hoe te hiditra amin'ny SKAM alohany aorian'ny ny fahazahoany an'izay diplôme izay. Ny fidirana amin'ny SKAM aloha dia natokana ho an'ny ankizy efa manana baccalauréat. Iny zany karazana hoe fanamarinana hoe efa afaka mianatra amin'ny sekoly lehibe amin'izay ianao. Dia ao anatin'izay ilainay ary takianay ny fahafahanao baccalauréat. Izany hoe raha ohatra ka ianao ka atao anatin'izay fotoana nahafahanao bacca izay somary nanao vacances kely na somary niala sasatra kely ohatra nanao zavatra hafa na nanao concours kelikely ny disa maromaro dia afaka manao an'ilay concours amin'izay ianao dia miditra première année na deuxième année na quatrième année na cinquième année. Dia io zany tsy voatery hoe ankizy efa voafaka bacca ihany koa fa na hiditra manana licence ary ianao dia afaka to dia miditra quatrième année na cinquième année. Farany angamba ny navy ireo sapam-pampianarana na ny filière izay hita ao amin'ny SKAM. Misy anankidimy ny filière misy ao aminay marketing et communication, ressources humaines, commerce international, management et développement d'entreprise dia ny comptabilité finance. Izany hoe raha hiditra amin'ny SKAM ianao ninona zany ambaratonga hidiranao na première année io na deuxième année na quatrième année na cinquième année afaka misafidy amin'ireo filière ireo ianao anankidimy malalaka tsara zany safidinao. Fa marina fotsiny mandritra n'ilay première année ianao mbola tronc commun zany hoe mbola izay moa zany anatin'ilay système LMD zay dia tsy maintsy atao daholo aloha ilay filière ireo mba ahafahanao misafidy ny spécialité anao rehefa tonga deuxième année. Eny ary isaorana ianao ny vahiny eto anatin'ny fampalam-baovao. Dia toizantsika avy hatrany fampalam-baovao amin'ny pejin'ny fanatanjahantena manomboka ny asabotsy 20 aprily hatramin'ny alahady 20 aprily izao ny fanitsanana ho an'ny tompon-dakan'i Madagasikara taona 2024 eo amin'ny taranja judo atao amin'ny kianja mitafy ny Mahamasina. Fifanitsanana eo amin'ny skady minima sy junior cadet sy senior eo ihany koa ny open ary ny fanitsanana isaky ny tarika mampiavaka ny hetsika amin'ny andiany manaraka ity ny fampiasana ny teknôlôjia avolenta sy ny lafiny teknika samihafa. Fanampanazavana. Ny lalao fifanitsanana iadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara eo amin'ny taranja judo
na ny championnat de Madagascar de judo 2015 dia ho tanterahana ao amin'ny gymnase gouvernement masina ny sabotsy sy lahady ho avy izao. Ny tapakandro maraina manomboka amin'ny valona maraina ireo lalao fifanitsanana na ny éliminatoire dia ny tapakandro hariva kosa manomboka amin'ny ora ny final izay ahitantsika ihany koa any amin'ny farany ny fanolorana ny amboara. Tsy misy ny vidim-pidirana ary asaintsika ho tonga maro satria ny hetsika izay homanina dia natao mihitsy mba hahatratra ireo lentan'ireo lalao iraisam-pirenena na hoe qualité hita amin'ireo compétition international na eo amin'ny resaka fikarakarana na resaka fitaovana ny resaka teknika rehetra. Mampatsiahivana ihany koa isika judoka sy ny mpankafy ny judo rehetra fa ny vaovao sy ny tsara ho fantatra rehetrarehetra mahakasika ny judo dia efa azontsika jerena ao amin'ny site web ny fédération ny www.fmg.mg. Nidiran'ny fanjakana islamika antsokosoko omaly ny fahitalavitra TV5 Monde sy ny trano kala-pifandraisana ity anao manjery vahiny ity. Nanakana ny fandefasana ny fandarana nandritry ny adiny 3 izy ireo tao anatin'izay voafeny teknisianina amin'ny ampahany taorian'izay ny olona teo amin'ny piratage teo anivon'ny TV5 Monde izay fanadino amin'ny sariny France 24. Nazava ny tanjon'ny État islamika izay niditra antsokosoko tamin'ny fahitalavitra TV5 Monde sy ireo trano kala-pifandraisana ity hainao manjery vahiny ity. Avatra ho an'ny firenena frantsay izay mifandray amin'ny ady izay atrehany amin'ny État islamika nosongadina tao amin'ny tambazotra sosialy ny TV5 Monde omaly. Afatra manokana ho an'ny filoha frantsay François Hollande ka nilaza ny EI fa fanomezana manokana ho an'ny Frantsa ny tranga Charlie Hebdo sy Hyper Cacher. Itsakilan'izay nandrahoana ny tafika frantsay manoloana ny ady any Daesh ihany koa ny État islamika tao anatin'ny ora 3 amin'ny alalan'ny afatra ao anatin'ny tambazotra sosialy ny TV5 Monde. Mariana fa efa nisy ny fikasana hiditra antsokosoko tao anatin'ny tranokala ofisialy ny TV5 Monde tao anatin'ny herinandro izay unité générale nyity hainao manjery vahiny ity. Raha tsy hivina ny ady nanomboka tamin'ny folora alina ka hatramin'ny iray ora maraina ny fahitalavitra 1.10 ny TV5 Monde. Fahitalavitra izay manana ny lazany maneran-tany ny TV5 Monde ka antony lasibatra azy tao anatin'izany hoy ny tompona andraikitra eo anivon'ny fahitalavitra. Hatreto efa miverina amin'ny laona ny fisotran'ny fandaharana ary mbola tsy tavaverina kosa ny tranokala ofisialy izay mitaky andro maromaro ny fanamboarana azy. Mangataka ny fanemorana ny fifidianana ankamaroan'ny kandida hirotsaka ho ben'ny tanàna tsy mbola voatendry ny préfet isapatra moka ny lalàna mamaritra ny isan'ny mpanolotsaina iray lisitra amin'ny ben'ny tanàna fantatra kosa fa misy 520 ny isan'ny mpanolotsaina ho an'ny komina Antananarivo renivohitra fa tsy mbola manana hatrany amin'ny 420 tapitrisa dolara kosa ny fanjakana malagasy antanterahana ny PND na ny drafitra sao amin'ny fampandrosoana. Alalahina 3 hatramin'ny 4 metatra ny lakan-drano isoroana ny fahatsetseenana eny Andotapenina ka ary farany ompana amin'ny jeritodika eo amin'ny fanabeazana ny toe-karena ny politika kolontsaina ary ny trangam-piarahamonina ny fandarana tafatafa rampitsy dia izay ihany koa no entina manakatona ny fampalam-baovao amin'ny teny malagasy tamin'ny tian'io ity mimetraka ny veloma ao amin'ny rampitsy indray veloma tompoko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magazay Baolay. Hello. Afaka tsara ny tasy. Ny fahapalalamba-vao dia niarahanao tamin'ny Soka Vitre, Baolay, Vaolina.